fandarana vokariny sampany fampalalam-baovao eto amin'ny Alliance 92 renesinao isaky ny alatsinainy alarobia ary ny zoma amin'ny valo latsaka fefany alina famerenana ny talata sy ny lakamisy ary ny sabotsy amin'ny valo sasany maraina miaraba tompoko lasy tompoko vavy amin'izao fandarana izitsika amin'ny fiandohan'ny herinandro izao eto ihany koa ny italiany famoahana ny gazety Corriere de Madagascar. Miarabanao Frank Ramarson. Miarabanao Sineza ary miaraba koa zany amin'ny Europeantsika manerana ny tany satria mandeha internet moa izy ity zany ato amin'ny Alliance 92. Ya ny resaka teo karena no anisan'ny resatsika fa milohan'izay ihany koa ny lafiny politika tsy azo atonona ny makasika ny atrehana ny fifidianana Frank Ramarson raha mbola ao anatin'ny fisafidianana izay mety ho kandida moa zany mbola mifandinika ny anivon'ny TGV nipotra ny faramparany herinandro teo ny fanokevitra maro samihafa ny amin'ny mety akandida ny Premier ministre teo aloha Camille Vital ny fijery ny Corriere de Madagascar an'izay tranga zay. Ny zava-misy aloha dia mihetsiketsika daholo zany zay tay latsaka ao filohan'ny République. Ny zava-misy aloha dia zao hoe batoza ny mahita ny renenarany reny ianao Camille Vital mandeha tena miseho vahoaka akandraikitra hono izy andraikitra izy moa tsara fatariny amako teo Premier ministre sa teo président de République sa tainongo ampanjakana sa ao anatin'izany daholo zany hoe fandraisana andraikitra ho an'ny olona zay maharaka ny ataontsika hoe raha politika eto. Ny zavatra faharoa dia ny hoe mampahagaga ihany aloha satria ohatrany miady hatrany nefa rahan'ireo mpomban'Andria Matoandro Rajoelina hiady amin'ny sehatra hoe iza no toanany. Ny zava-misy ange dia ny hoe rahaky ny fifanarahana hoe ao tany Seychelles dia mba hisiny le atao hoe tsy momba ny ady tsy momba ny eroa izy gage de neutralité dia tsy mahazo manona kandida mivatana na Andria Matoa Ravalomanana na Andria Matoandro Rajoelina ma tsy sinona ataontsika hoe savorovorona ary siny fitonina. Zao mantsy zao dia mahagaga fa mbola tsy misolo zany amin'ny pomban'Andria Matoa Ravalomanana zay ady mangatsika any anatiny fa aty zany zao dia efa hita mazava tsara fa betsaka tsy fitovy-kevitra na anatin'ny UDRC zany hoe milatsaka Andria Matoa Lanerico nga misy tsy nilazana ro namany hoe manomana kandidante izy reto hoe ho atolotra dia hoe ataontsika hoe adobeno izy ny teny frantsay Andria Matoandro Rajoelina. Iny moa nanjoana Andria Matoa Lanerico vao niteny hoe ilatsaka ao koa dia nyroahan'ny UDRC izy nyroahan'ny secrétaire général moa zany dia ao koa misy ady zany anaty PSDM. Ny faharoa dia ny hoe ao anaty koa moa zany no anaovana ny hoe Andria Matoandro Rajoelina dia anindry sy lazy hoe tia ny kandidako nefa nisy tsy mahazo miteny an'izany ary mbola naveriny SADC zany naveriny africaine zany tamin'ny communiqué farany teo naharo amin'ny rahalahy dia tokony hipetraka fa tsy tokony hiditra amin'ny raharaha fifidianana ty. Eo zany no ohatrany hoe misy voafitaka ihany anatin'io satria ny tena Andria Matoa Rajoelina za amin'ny 2018 hiverina dia miazakazaka daholo zany ropombazy hoe za mba ianao mba miaro ianao zany mba manoana takany PDS natany koa tafito anatin'izay vovo zay misy olo-kafa koa fa io zany miariary io dia Andria Matoa Camille Vital zay mbola ambassadeur nefa any ataontsika hoe ny ONU ny Genève dia mipetraka koa miresaka hoe rehefa mitsikera ny comité international Andria Matoa Camille Vital nefa mbola ambassadeur mahinany mba hevitry ny ministre raharambahintsika zay mbola candidat ihany koa satria nataoko ngamba fa miengagé ihany zay amin'ny politique étrangère ny Madagascar ka eo no ataoko anao hoe misavorovoro ny resaka satria zany zao tsika nahita atao anaty gazety hoe candidat ny TGV Ramatoa Lantakotomavo misy gazety reny manko an'izay misavorovoro zany ny amin'ny ankilany amin'ny pomban'Andria Matoandro Rajoelina fa mifantanina tena petraka dia hoe manaja ve amin'ilay ataontsika hoe critère dadavina vaoaka malagasy daholo vero zay nilatsaka reo satria avericule ady fa ny olona amin'ny heverin'ny olona zao amin'izao fotoana zao ny olona tokony hilatsaka ho vidiana dia olona mahita lavitra visionnaire mitady fanorenana an'ity république ity satria tadao tsara fa betsaka ny lesiko izay nisy indrindra tao anatin'ny efa taona nitondran'ny teteza mitazy dia efa hitanao tsara fa tsisy tsy misy kera ny fitatahana izay natao teo fa hoenjakenjana koa nefa ny fanarenana Frank Ramarson satria azo lazaina fa tena potika amin'ny lafiny rehetra mihitsy misy ny fanorenana da misy ny fanarenana marina aloha fa betsaka ny zavatra potika ka nefa ny kosa eto amin'ny ilany
raha ny zava-miseho any velana ataotsy hoe crise économique ny zay misy azo adino fa am'izao fotoana zao ny Afrika tany afrikanina dia mbola mitana laharana ny continent africain amin'ny ataotsika hoe taux de croissance satria mihoatra ny 700 tao anatin'ilay crise économique depuis 2009 io ary heverina mihitsy azy fa idépassé any Chine amin'izay lafiny zay de tonga any Afrika tonga aty amin'ny océan Indien daholo reo mpamatsy vola reo zay manambola da zay lazako hoe investisseurs financiers reo zay fonds de pension fonds de souveraineté satria aty amintsika malagasy zay isan'ny manatotsika hoe arena kibony tany arena amin'ny fambolena arena amin'ny ataotsika hoe resaka arajono sy ny tourisme dia noho ny ataotsika hoe printemps arabe noho ny zavatra mitsangany amin'ny RDC noho ny laguerre any amin'ny ataotsika hoe ny Centrafrique noho zava-misy hoe ny eo amin'ny lafiny économique azy dia eto Madagasikara mbola manana ataotsika hoe le karama isan'izay mbola ambany dia ambany eratana azony zany tsy miteny hoe anara ohatry reo hoe fa mbola resaka amin'le resaka hoe fanomezana azy Madagasikara zany mbola tany mbola afaka ampandrosoana bebe koa noho ny hafa ary tsy gagy renao raha mahita lahatsoratra androany izy io fa hoe tahiverina hoe ara-pomba diplomatique eto ny Koreana miaraka amin'ny Daewoo ny Allemagne zay milasa hoe terre rare de efa nisy fifanarahana tany hoany resaka ataotsika hoe fambolem-bary zay tavin'ny réunion zay atao ohatrany teo aloha de eo ihany koa efa mandroso koa ary za de milaza aminao fa aloha resaka hoe bio diesel le bio ataotsika hoe carburant zay efa misy ankehitriny hoe fambolena azy de tiany ireo mpamatsy vola zay tiako hoe mpanavitsy vola privé zany hoe iroborobo kokoa noho ny teo aloha satria eto zany misy an'le mazava ho azy fa misy an'le tany zay azo ambolena zany tomboko ny tany Brésil zay le FEMA brésilien ary na eo azy anao agoa de raha ohatra anao nanje nahita na atao anaty fahitalavitra fa aty Afrika zao no manao investissement ny sinoa be da be mihitsy momba ny coton ary tsika nefa mambola an'io coton io na ny Mampikio na ny Tuléar na ny sud-ouest miaratsany amin'ny faritaranjefadiny dikan'izany zany de fa fiodinana ireo matière première zay azony zone France zay atao mety hiverina daholo zany rapitso raha miverina tsika ao anatin'ny ataotsika hoe firenena tandalana retour à l'ordre constitutionnel zay ny teneniko anao tao hoe ny ireo candidat zay milatsaka fidina manana an'izany dôme zany ary mahita fa hoe tokony verina amin'ny fitiavan-tanindrazana rehefa ataotsika hoe mifampiraharaha amin'ny eny velany de mahana hoe zay mahanarena zao ny teny atao afaka folo taona roapolo taona fampandrosoana mirindra ao anatiny ataotsika hoe fizinara-pahefana décentralisation effective no tokony atao izay no ataoko anao tao hoe ohatra manao kabary politika ry chinezy kanefa raha nahatsapa raha nahita fa betsaka tokoa na avy any Qatar izy na avy any Israël izy na avy any États-Unis izy na avy any Brésil izy na avy any Chine izy na avy any Singapour efa miodiody daholo hoe ahoana mariny ty Madagasikara ty hoe tampandroson'ny firenena very sy aro sa ahoana eo manko ny tena volana hoe aiza le candidat manana an'izay fitiavan-tanindrazana zay marina fa de hoe tsy maintsy arenina eo aminay le 5.valopolo isan-jato ny malagasy de mahantra anatin'ny tany mahantra de profonde mba azona manao zay nefa de tsy maintsy manana ataotsika programme vision tena fanandrify am'izay tadavitsika azy fa tsy hoe ny any ivelan'izay no miimposer atsika zay fomba ampandrosona ny tany ohatra ny teo aloha ohatra ny nisy any ataotsika hoe programme d'ajustement structurel ohatra ny nanaova ny frantsay atsika hatramin'ny voalohany fa raha manantsika olona hoe reto ny tompoko ny aty aminay reto ny momba anay reto zao projet anay malazaiko anao fa reo investisseurs financiers lazaina internationaux reo tonga ho azy satria rehefa hita fa misy ny tombontsoany ko anatin'io de mandeha le satria zavatra daviny aloha de ny hoe isy ny justice isy ny tontolo politika maharitra ataotsika hoe stabilité isy ny tontolo économique zay azony miasa mampiasa ny volany lalana famatsim-bola lalana famatsim-bola koa zany
ihany koa aoka zava dolo zany rehetrarehetra zany raha pitso afaka pitso ohatra zay ka marsinezy no azo lazaina am'izao totsika hoe conjoncture hoe miady ny TGV candidat indray mato atso itayanao koa etsetsetsetra misy miantso hoe atsonao ngaranina ho candidat any antsimo hitanao tsara zany fa tsy mitovy am'le zavatra tokony mijerena tokony ary zay ny olona tadavitsika izy le olona mafy an'izay resantsika atao zay hoe le ahoana matorany Madagasikara gueldoradora pitso rehefa misy olona mahita an'izay moramora ho azy minjera ny ataontsika hoe fanampiana tonga any aminao fanampiana le mandrosotsika ny vahoaka faly mahazo n'izay tiany izy afaka miasa indray afaka mamelona ny tenany mana le ataontsika infrastructure sociale misy ny rano misy ny jiro misy ny lalana fa tsy hoe etsika le mbola hiato seza sasany ary mbola atsomboyanko sasany mbola ataoko hoe mbola andraiandraiky tsako hitatsika eo ny rapitsy ny toyny ka zay indrindra nge nampijoro an'ireo zanaky ny any atsimindreo Franck Ramarsona le fitongolanany le fampandrosoana nisy teto hatramin'ny 20 taona tsy resaka fitongolanana satria ireo zanaky atsimindreo efa tao anaty fitondrana foana sy ny 20 taona fa ny fihevitra ohatran'izay manko dia manao arkinitetsika manao atoboko Tananarivo nge nandritsy ny fitondrany Ratsiraka izy mampiditra zaitra be indrindra mba hitanao tsara tamin'ny andro ngy Ratsiraka ny momban'ny Tananarivo tamin'izany izy madio ny tanjona katadidio ohatran'izay amin'ny nataony KFM fa teto 80% izy ny des impôts miditra teto Tananarivo ville da Tananarivo 20% ato miverina namboarana Tananarivo ka oka angina zay tahiteny hoe nareo Tananarivo fona mahazo resaka misy miteny matsy hoe maninona zay manao bois de rose nefa ny ery Atsonjombe vita maninona manao stade na rugby nareo ny manan'olona mana be ny tanàna mana chef de région nary tsy mana projet hoe zao tokony vola mito aty aminay ndray mato ministre mivola fa zao ny bois de rose mivoaka ary ny zavatra hitan'ny olona de hoe ny olona zay manambola avy eny an'itana eto Tananarivo daholo manao trano amin'ny voalohany zay aloha ny tokony fatarana zay fa ny zavatra mbola lazaiko eto hoe kamboty mihitsy Tananarivo tamin'ny andro Ngaratsiraka kamboty mihitsy Tananarivo na tamin'ny andro Ngaravala fa hoe mizarazaray olo de zao zany dia mbola zany mbola kabary mbola tiany atao fa mialatsiny fa koa kabary ny olona tsy responsable zany ary Sergent Atsimo zany hoe te azo ale fitondrana azy ny azy mba ataovy kandidara izy ia isorananao teto amin'ny fandaranao isika Franck Ramarsona tamin'ny Tendro Teatro sota topo mandrafitafa amin'ny fotoanantsika manaraka tompoko lasy tompoko vavy fandarana vokarin'ny sampany fampalalam-baovao eto amin'ny Alliance 92 renesinao isaky ny alatsinainy alarobia ary ny zoma amin'ny valolatsakafa efa ny alina famerenana ny talata sy ny lakamisy ary ny sabotsy amin'ny valo sasany maraina